Manodidina ny sehatry ny fitsaboana sy fahasalamana kosa nahazo toby fametrahana fitaovana vaovao ny Croix Rouge Malagasy Androany ary no nanatanterahana ny fitokanana izany ary natrehan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Mirefy 570 metatra tora-droa ary mahazaka kojakoja samihafa mikasika ny famonjena voina. 437 taonina ity tobin'ny Croix Rouge Malagasy eto Ambohimanambola ary notokanana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina tamin'ny fomba ofisialy Androany ity. Toby izay tsy ho an'ny Croix Rouge Malagasy ihany, fiarahana amin'ny plateforme d'intervention régionale de l'océan Indien na ny Piroy izay vondrona Androany eto amin'ny ranomasimbe Indiana de Madagascar, Maurice, Seychelles, Comores, La Réunion ary Mayotte. Trano izay toby zany ametrahana ny fitaovana mety ilaina rehefa tonga fotoana ilana azy amin'ny trangano ny voina ara-voajanahary. Io toby io raha ny tena marina dia eto Madagasikara no nasiana azy fa iaraha amin'ireo firenena atao anatin'ny ranomasimbe Indiana izy io fa tsy hoe atsika malagasy rehetra io zany dia fitaovam-pamonjena rehetrarehetra tena fitaovana vaventy ao mantsiny dia ny hoe fitaovana fanadiovan-drano zany sy ny fizarana rano. Io moa zany dia zavatra anankiray lehibe tsara hazavaina fa amintsika miteny izao aloha eto Madagasikara dia tsy misy afa-tsy ny Croix Rouge Malagasy amin'izao fotoana izao no afaka manadio rano ary mizary zany ho an'ny mponina rehefa sendra ny traboina ohatran'ireny. Ka dia ireo fitaovan'ireo zany dia ato misy azy mivoaka ireo rehefa tonga ny ilana azy fa miverina ato an-trano zany izy mba ahafahana indray manatanteraka izay tokony atao amin'ny taona ho avy. Mitetina hatrany amin'ny 5,4 alina euro ny totalin'ny entana misy eto ary mbola iampy fitaovana hafa mitetina 7 alina euro izany ato hoy ny avy eo anivon'ny Croix Rouge Malagasy. Ankoatran'ny eto Ambohimanambola dia ahitana toby toy izao ihany koa ny any Tomasina. Ny Tomasina moa zany dia napetraka ho an'ny fantatritsika tsara fa ny any Tomasina moa zany dia faritra anankiray izay atongavan'ny rivo-doza matetika zany dia ahafahana zany dia servira ny faritra varatra rehetrarehetra iny sy ny midina koa raha vatomandry mahanao ireny. Izay ny antony anaovana Tomasina mba ho akaikikaiky. Raha total dia mahatratra 5,7 alina sy 3 euro ny teti-bidin'ny tobin'ny Croix Rouge eto Antananarivo sy ny any Tomasina. Ny fitondrana frantsay amin'ny alalan'ny AFD na ny Agence Française de Développement no namatsy vola tamin'ny fanamboarana ireto foto-drafitr'asan'ny Croix Rouge Malagasy ireto. Ny filoham-pirenena izay nanasongadina ny mahazava-dehibe ny asan'ny Croix Rouge rehefa misy voina mitranga tao anatin'ny hafatra napetrany, tao anatin'ny boky volamenan'ny Croix Rouge, tao anatin'ny lanonana ny tanterahana teto Ambohimanambola.